Défi Ambohimangakely. Ndao ary tsika tonga de hitady olona avy hatrany ampanaovina an'izay défi zay a. Tsisy vina aminareo angamba zany défi zany hoe ety an-dalana de mitady olona ampanaovina sedra kely zareo a, sady lalao ihany le izy, fa le izy aloha zany amin'ny maha défi anazy somary sarosarotra kely le izy, mampiasapiasa vatana kely a, fa tsy maninona nefa zany. Fa andao jerentsika hoe misy mavita sa misy mety tsisy avita le izy, fa aleo aloha jerentsika ny olona de hitantsika eo nanaovan'zareo anazy. Terreur tonga de hanao défi tsika miaraka amin'ny zandry kely. Avy mianatra aloha zany izy a, de tonga de ampanaovintsika défi, ampilalaovina kely rehefa avy mianatra aloha, de zay vao mandeha mody. Iza ny anaranao? Zo. Zo, Zo, miaraka amin'ny Zo tsika. Terreur tonga de raikitra ilay défi ra Zo, tonga de ampanaovintsika anao ilay izy, de raha vitanao de mahazo 5000 ariary. Ao a. De ahoana Razoa, fa ahoana angaha sarotra be ilay mitsangana, ilay mivototra foana ilay izy vao mitsangana ianao? Tena tsy vitako ilay izy. Tsy vitanao ve? Mafimafy kely mararirary ny fe ve? Fa angaha tsy efa zatra manao EPS any am-pianarana? Tsy efa zatra ohatry ny. Ok ary mazotoa foana mianatra a! Ok. Mpianatra ihany miaraka amintsika aloha zany a, naman'i Zo ihany izy fa efa atao ambadimbadika tao izy hoe vao vitany ny Zo ka tsy vitany io a dia za nanao azy hozy izy. Iza ny anaranao? Roméo. Ah Roméo, Roméo sy Juliette sa Roméo? Ah nasangisangy zany fa tero ary e! Tonga dia ampanaovintsika devise fa tsy ampiandry ela izay. De ahoana raha Roméo nitehana kely ianao, fa raha tsy nite raha nitehana ianao zany de vita le izy, fa raha tsy mitehana tsy vita ve? Tsy vita. De tsy maintsy mitehana le tanana havanana? Tsy maintsy mitehana. Ay, de ahoana, mbola hianatra angaha izany? Ah, andeha hody zao. Hariva indray vao mianatra? Ah. Ok ary mazotoa foana Roméo mianatra. Ok. Ndao ary tsika e, ampanaovintsika farany izy a. Iza ny anaran'i Zoky? Sitraka. Sitraka. Tara ry araka hilalao amin'ny Sitraka tsika, izy roa lahy zany tsy nahavita an'ilay izy dia Sitraka indray no jerentsika hoe mahavita izy sa tsy mahavita. Raikitra ary. Zay, zay de vita sitraka le izy. Fa marary le izy sa tsy marary? Tsy marary ka. Tsy marary ka izy koa hoe ngeza be izy de tsy marary. De omena anazy zany ny 25 a, 5000 ariary a. De ok, merci a. Merci. Ok. Zay zany défi niarahana tamin'izy telo mirahalahy. Sitraka aloha zany no nahavita an'ilay izy a. Zany hoe le izy anie somary mafimafy kely fotsiny jerena le izy, fa rehefa tena atao le izy a, tsy ampoizina fa misy mahavita foana le izy a. Dia amin'ny manaraka indray nareo hitondrana défi hafa foana, mahafinaritra foana, azonareo tsara atao any an-tokantrano ihany koa rehefa ohatra hoe miaraka amin'ny namana. Ndao manao défi kely tsika e, ndao iza no mahavita an'izao dia omena 5000, na hoe iza no mahavita an'izao dia omena loka izy a, tsy maninona mihitsy fa mahafinaritra be daholo izany a, amin'ny manaraka indray.